Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandidà laharana faha-25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programa! Ambony ny tanana! Soratononina! Tena faly aho tonga aty aminareo. Tena isolé tanteraka nareo ny tonga monina a! Raharaha. Tena jereo ireto vahoaka maro be. Voalohany indrindra aloha, misaotra an'Andriamanitra fa dia tonga aty aminareo mamangy anareo aty izay aho na dia tsy afaky ny tômôbila sy tonga ny ny fiara ary aty mba anisan'ireo hélicoptère ireo no tonga nainaka aty namangy anareo ka dia misaotra betsaka anareo ihany koa aho tonga maro toy izao. Monsieur le Président, Doany dia tany mamokatra, ato ihany no tena tany be kafe satria misy micro climat ity, lasa mafana indray ato. Ato koa misy lavanille nefa dia tsisy arabe tsy azon'ny tômôbily, ny tômôbila nisy taty dia demonter-ny aloha zay vao remonter-ny tonga aty, zay ny zavatra misy ato amin'ity tany misy zahay ity ato. 28 fois dia efa tafiboaka ny bassin d'Andapa. Ary le lalana taloha zany dia agnatin'ny réserve fa misy lalana mbola hatoron'ny technician anao amin'ny andro handraisanao azy mety ampandalovagna le lalana. Ka mangataka zahay Monsieur le Président ho atao am farany ambony zavatra ny lalana ato amin'ity douane ity fa enclavé ny tanindrazanay. Tsy rariny, tsy mendrika ho anareo marina. Enao président, 6000 francs zany kapoakam-bary aty nefa tanimbary ngeza be hitanao à 28 kilomètres. Zay e! Azafady ho anareo marina fa tena tsy fidiny anareo io. Tena adinon'ny mpitondra mihitsy anareo. Mba tsy raha tsy mendrika vahoaka ny eto Adoany zao mahazo azy zao. Dia miaina ao anatin'izy rehetra fotsiny izy. Manao an'izany teny izay tena emotionnel izany aho, manome emotion na manome fihetseham-po aminareo aho satria mbola tsy nahita ohatran'ity aho hatramin'izay. Betsaka izay vetivety tena mitoka-monina mahita ilay tendrombohitra miakatra avo be mihitsy izay. Hainareo va ity? Tsy izany an atao hoe manifesto. Dia ato anatin'ity daholo an programa lasan'i Dada rehetra io. Folo ny isany. Dia ny zavatra ataoko voalohany indrindra ato milaza hoe fanomezan-toky ny filoha Marc Ravalomanana kandida laharana faha-25 dia hoe amboary ny lalana aty aminay. Amboary indray ny lalana. Ho amboarina ny lalana. Tsisy resaka azoko atao aminareo. Tsisy fampandrosoana azoko ampanantenana aminareo. Tsisy fandriampahalemana ho vita misy raha tsy vita ny lalana. Zay aloha dia tena zay ny resaka. Ahoana ny hampandrosoana tanàna tsisy lalana? Fa dia manome toky anareo aho hanamparako ny fahaizako, ny fahakingako, ny fitiavako anareo ty zavatra ty. Maro ny tia eto. Ary antsoina hoe ma misy microclimat aty aminareo aty. Nareo tena manana fanantenana. Jereo mbola tanora be daholo. Amoronana asa nareo fa zay matahotra marina. Aiza moa toetra anao hita eto. Any dada zany. Dada mpanorina, mpanangana fa tsy mba mpandrava zany izy, tsy mba mpandoro zany izy. Dia dia manome fanantenana aho. Programa, ambony ny tanana, soratononina, teboka roa midina an-dalana. Ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahana. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandidà laharana faha-25.